Ialy vahoakan'i Diego Suarez, Antsiranana voalohany, distrikan'Antsiranana voalohany ny tegnako, Madame Jocelyne Maxime. Isaorako maventy akendriky Ndragnahary izay nagname antsika tombon'andra niany nahafahantsika mbola nitafa. Hitantsika ny raha jiaby mandalo amin'ny haino aman-jery, nanomboko volagna maromaro zay satria hitantsika fa mbola maro ny raha mandalo amin'ny fiainagnantsika Malagasy amin'izao fotoana. Ny moaly moa nisy didy izay navoakan'ny hcc taminay dimy mianadahy. Antsika jiaby mahay zegny satria mampiasa ny réseaux sociaux jiaby atsika. Niany moa ny andra zay hitafa amin'ny vahoakan'i Diego. Tsy nino le koragna tiako atao niany fa hagnano teny fisaoragna. Teny fankasitrahana nary ny fo raha nandalo tamintsika teto, teo ny tsara, teo ny ratsy ary tsisy ratsy ny fagnanaovana nataontsika vahoakan'i Diego na Madame Jocelyne zay député-nareo. Ka eto za dia mitodiky amin'ny vahoakan'i Antsiranana jiaby zay nametraka fatokisana izay nametraka nagname fitiavagna tamiko tamin'ny maha député zaho teo aloha. Velom-pisaoragna anareo zaho. Mankasitraka, mankateligny ary misimisy raha tsy nety tamin'ny fiaragnantsika fa eto za dia. Mivolagna amintsika jiaby, magnano raha tsy môra. Tsy môra ny asan'ny solombavambahoaka. Tsy môra ny raha atrehin'ny solombavambahoaka manerana an'i Madagasikara, fa indrindra moa ny tsika eto an-tampon-tanànan'i Diego. Nisy tologno nandalo teto, izay iarahantsika mahalala, nahatonga ny. Renversement ny fitondragna teo aloha. Ka amin'izao fotoagna dia misy didy izay navoakan'ny hcc izay tsy ho laviko ary magneky ny tegnako satria ifandimbiasagna ny toeragna, ifandimbiasagna ny seza, ifandimbiasagna ny fagnabeazagna. Nagnabe tsika teto nifampitaiza tsika teto. Ka eto dia tsy managna lolompo, tsy managna alahelo amin'ny vahoakan'i Diego ny tegnako satria be maro ny raha niratsika teto. Nisy lesogna maro niraisina, nisy hanatra maro niraisina, nisy attaque maro niraisina fa tsy nataoko ho nahakivy za zay zavatra zay. Fa nijoro hatrany Jocelyne Maxime satria nisy deal nataontsika teto dia hoy antsika hoe zaho dia vognona hiara-dia haminareo vahoakan'Antsiranana na amin'ny sarotro na amin'ny hatsaratsarana. Ka raha zegny koa nataonareo taminakahy matoa nareo nametraka zaho nataonareo ho député-nareo nisy raha nambiasanareo taminakahy nisy raha niarahantsika. Ka eto dia velom-pisaorana za hoe mi-commence amin'ny tsipiapia, amin'ny zanaka, amin'ny zafy, amin'ny tanora lahy sy vavy, amin'ny ray aman-dreny, hampagnahy, amin'ny ray aman-dreny, hara-drazana, dia velom-pisaorana sy fankasitrahana aminareo tamin'ny famalavalana, tamin'ny fiarahana izay nataontsika teto an-tampon-tanànan'i Antsiranana teto. Ny any za dia hagnano veloma anareo, hagnano bye bye aminareo, miaraka antsika eto an-toerana, mipody amin'ny fiarahamonina antsika eto, ka tampitry nanomboko nomoaly igny ny maha député ny tegnako, ny maha député nareo za. Ka eto dia mipody amin'ny fiarahamonina ka velom-pisaorana, Velo fankasitrahagna aminareo jiaby ho za ni-commencer-ko depuis tam tsaiky jusqu'amin'ny olobe satria nareo ray aman-dreny ô ny ray aman-dreny am-pagnahy izay namalavala nagnanatra teto tsy ho adinoko hisaotra anareo. Ny tanora izay nobeazina tsy sakoko ny tsy hisaotra anareo ke amin'ny andrany any dia velom-pisaorana sy fankatelenana amintsika jiaby. Mitodiky koa amin'izay olo andimby toeragna eto Maleova Malasagna Député Sylvain Claude Sylvien zanako niaraka antsika teto tsisy raha tsy nifagnanaovagna raha ohatra ka misy nitadiavagna ny tegnanay tsy amin'ny maha député eky zegny amin'ny maha reny kitapo. Mbola afaka magname soso-kevitra raha sitrakao satria miverigny amin'ny fiarahamonigny zaho, hiara-monigny amin'ny vahoaka jiaby eto fa ny solombavambahoaka ihany no ialako eto ka mankasitraka, mankateligny. Maleova valasagna Député Sylvain Claude, ty mamanao magname tsodrano anao satria tsy mora ny magnano raha zanako e! Sarotry ny fagnabeazagna eto Diego. Sarotry ny firaisankina f'aza atao makivy zanako. Tandrignesa ny koragnan'olo agny, mitsidiha ny fokontany karaha nataontsika roe tamin'ny propagande. Mitsidiha ny fokontany, mitandriesa ny feom-bahoaka, ny raha marary amin'ny vahoaka, ataovy an'izay mamety azy satria zay no ilain'ny vahoaka, zay no andrasan'ny vahoaka amintsika, mifampikasohagna amin'ny vahoaka jiaby. Ka eto dia mamerigny ny fisaoragna zareo amin'ny HCC namoaka igny didy igny ary toeragna ifandimbiasagna. Ka sarotro amiko ny hiala tsy hagnano fisaoragna, tsy hagnano teny managna ny maha izy azy amin'ny maha antsika antsika. Vehivavy moa ny tenan-tegna, reny, dia tsara izao ny mitafy ny vahoaka satria nisy raha nandrasanareo taminakahy, nisy raha niarahantsika teto ka tsy mety amiko za hiala aty toeragna aty, manjary karaha hafahafa be izy koa nareo vahoakanakahy tsy maregny, nisy didy niboaka nataon'i Moaly dimy mianadahy zahay tao, Sekretera nasionalin'ny antoko tgv ny Toliara Tinoka Roberto. Sekretera nasionalin'ny antokon'i Majunga, Nina Rahantanirina. Ny tenako moa sekretera nasionalin'ny antoko tgv ny Diego. Dia eo moa ny président ny CAF, Monsieur Ahmad Ahmad. Eo koa moa ny ancien ministre antsika, Sofilira rahavaviko. Dia mi-encourager antsika jiaby. Vahoaka Malagasy atsika, miverigna am vahoaka atsika, miara mitantgna ty Madagasikara malala atsika ty, satria na miala am ty toeragna maha député atsika, mbola misy andraikitry maventy miambigna atsika, matoa atsika mbola namezan Zagnahary handra mihaigny, ka aza kivy atsika fa zavatra tsy maintsy andalovagna regny, ka manganie tsodrano anao za zanako eh! Izy koa misy ny ilaigna aza miafakafa. Mankasitraka antsika jiaby. Mbola vognony moa ny tegnanay manompo ny firenena satria talohan'ny na député za efa nagnano sosialy ny tegnako. Tsy ho adignako zay satria efa agnatin'ny lio. Ka ho an'ny vahoakan'Antsiranana jiaby, courage antsika. Mety misy miravoravo amin'ny fialan-tegna eto, mesy misy ny malahelo. Aza kivy antsika, tsy mampagnino zegny ny toerana ifandimbiasana fa za zegny magnamia toky anareo fa Jocelyne dia tia vahoakan'Antsiranana, Jocelyne dia miray hina am vahoakan'Antsiranana, Jocelyne dia tia fampandrosoagna ho an'Antsiranana ka mametraka veloma vetivety amintsika jiaby, ataoko vetivety, vetivety amintsika jiaby satria mbola hiaraka hiaigna eto antsika fa tsy mety amiko ny tsy hisaotra sy hankateligny anareo tamin'ny fiarahagna teto. Mety misy ho zany raha tsy mety izay ifonako aminareo vahoakan'Antsiranana jiaby. Mety hitongilagna ny fitondrasako teo ifonako aminareo vahoaka jiaby fa miverigna amin'ny fiarahamonigny zegny za zio dia mankasitraka antsika jiaby, mankateligna antsika jiaby. Vahoakan'Antsiranana, bye bye, veloma vetivety, masina ny tanindrazana.